Sento, prix de la RSE 2021. Changement climatique. Loiran, face à la marque. Sento, un beau cadeau pour la famille. Un distributeur d'eau chaude et d'eau glacée. Manoul Tchavanao, Don Jessac. Falina chant top classi top kvaf nu yerabana tsika panaraka ni fandarana tondresaka isakini alaji taka izao mirabana nkio apramrazafi miraba sibilara de masava miraba tsika retra manaraka ni fandarana amin'izao fotoana izao misa efatra hatrany ireo vahiny izay asaitsika eto amin'ny fandarana tondresaka ny vavao izay misongadina ao anatin'ny herinandro ny raharaham-pirenena amin'ny akapobeny mihitsy no resantsika miaraka an'izy ireo amin'n'ity androan'ity vahiny voalohany hinamaly somatsara ny fanasantsika eto amin'ny fandarana tondresaka indrindra amin'izao fandarana izay fiandohany ny taona izao a anaovan'ireo antoko politika fidirana ara-politika avokoa anisan'izany andriamato andry ratsivahiny izay solombavahoaka voafidy tao atsimondrano miarabanao toko miarabanao sipelanja mazava miarabany abrahama razafy miarabany mpijery rehetra ny fandarana tondresaka miarabany stelo menata izay ary tafatafy eto voalohany taona moa ny andro dia tsy adino miarabantsika rehetra ny atokantrano any a na tratra ny taona vaovao a ahazo fahasalamana daholo a isika rehetra fahinany ko androany ramatora alay vao arsoa josiane izay mpahalalana miarabanao tompoka miarabanareo mianada a miarabany teknisiana miarabany mpiaradinika eto amin'ny androandroany ary miarahaba ny vahoaka malagasy ireo mpijery ny tv plus emanerana an'izao tontolo izao Ya, va inankio androany andriamatoa ratsiarson Jean Navanda feloany zakasy mpikambana amin'ny NGPM miarabanao. Miarabanareo menada miarabantsika rehetrarehetra eto a miaraba ny mpanaraka nyfandarana tondresaka ary ombako manana fiarabana hatrasin'ny taona firarintsoa ho an'ny vahoaka malagasy rehetra maneran-tany. Ary ny vahiny faefatra izay mamaly hatrany fanasantsika ihany koa eto amin'ny fandarana tondresaka andriamatoa fanjaralaina avy eo anivon'ny UNDD miaramana miarabanao mianata dia miarabanao telo mianata miarabadinikety dia miarabanyvoaka malagasy manaraka atsika amin'izao fandarana izao ary mbola miaraba tsatrany taona voaka malagasy rehetra erak'izao tontolo izao mankasitraka anareo nanaiky nasain'ny fandarana tondresaka amin'n'ity androany ity fa to mahazatra naraka ity famitinina ity aloha isika mialohan'ny irosoana ao anatin'ny tena ady hevitra ireo talevehivavy telo ireo araka izany no misantatra ny fanendrena ireo tompona andraikitra iaraiasa mivantana sy akaiky amin'ny filoa andry rajoely eo anivon'ny fiadidinn'ny repoblika tao anatin'ny fitompiasany voalohany saika vehivavy avokoa no nandrafitra ireo tompona andraikitra voalohany hinantsoina hoe premier cercle iara-niasa tamin'ny filohan'ny rajoelina nanomboka tamin'ny tale ny kabinetra siviliny ny tale misahana ny serasera ny tale misahana ny fifandraisana iraisanm-pirenena sy ny tale misahana ny lafin'ny sosialy sy ny politika hita miverina ankehitriny ny zary tany amin'ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo vehivavy no mitana andraikitra tale ny serasera amin'ny alalan'ny rakotomalala ratsirahonina mercedesy ilova hasiniriana ranoromaro ny tany io andraikitra io farany ny alohany ny atria ny andrajoela ny fifidianana filoham-pirenena efa samyny tanany toerana isoatiana rajoely soa sy irina rakotomanga efa tao an-dapy rakotomalala ratsirahonina mercedes teo aloha sanginisana ny asa taleny ezika eo anivo ny fiadidiana andrasana amin'ny taleny serasera ny fahafehezana ireo vaovao mafany eto amin'ny firenena sy ny famolavolana valiteny mifanaraka amin'izany na ny element de langage eo ihany koa ny fandrafetana paikady serasera iatrehana tranga mety ahina no itoina ny fitondrana na ny communication de crise mila manana fifandraisina amin'ny mpanao gazety ihany koa ny taleny serasera nandritry ny fitondrana ratsoelina farany teo asany andraiketa ny taleny serasera ihany koa ny famoana ny tatitry ny filan-kevitry ny ministra izay lasa ny arana tamin'ny mpitondra teny governemanta taty aoriana tafaverina an-dapa ihany koa ny tale misahana ny fandrindrana ny asa fampanantenan'ny filoa dia andriamasinoro bango malala olona akaiky ny filoa ihany koa no tendrena entantana ny fitaleavany fodidravitrasa sy ny fandrindrana eo anefi ny fiadidiana amin'ny alalan'ny rasoamiatina viktorina izay fantatra fa efa nytany ny andraikitra tale jeneraly ny jet
Navoaka ny filankevitry ny ministra ihany koa ny didim-panjakana nanindry ny ministra Rambahin teo aloha Ivety Silao Masevo solotena maharitra eo anivon'ny fisolotena maharitra Madagasikara na représentant permanent de Madagasikara eo anivon'ny UNESCO ao Paris, France. Izay no fanadihadiana iaingantsika ho amin'ny adihevitra amin'ity androan'ity araka izany dia manomboka rahampitso dia hiatrika ny fivoriana tsiara-potoana ny eo anivon'ny parlementa roa tota izany hoe ny eo anivon'ny antenimieram-pirenena sy ny antenimieran-dorona rehefa misy moa izany ny lahadinika manokana antony ampiatsoana azy ireo anisan'ny misongadina ao anatin'izany koa ny fampisehoana eo anivon'ny governemanta ny drafitra hitondrana ny firenena ny programmanasa ho amin'ny fitaom-pitantanana vaovao ity ao anatin'izay ihany koa mpiramirazafy anisan'ny vaovao misongadina ihany koa ny fanapaha-kevitra navoaka ny teo anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana mikasika ny mandana ny fepitoam-piasan'ireo ben'ny tanàna izay efa tapitra tamin'ny fahafolo ny volana janoary teo saingy nangataka ny hevitry ny HCC moa ny premier ministra lehiben'ny gouvernement ary namoaka izay hevitra izay ny teo anivon'ny fitsarana avo momba lalam-panorenana mikasika ny hafahany ben'ny tanàna sy ny mpanolo-tsaina mbola manohy aloha ny asan'izy ireo mandra-panatanterahana izay fifijanana ben'ny tanàna amin'ity taona ity izay sokatra araka izany adihevitra indrindra satria mbola taonany fifidianana araka izany ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity manahoana ny mety ho fahavitrihan'ny ataoko hoe ratsamangaika ara-politika samihafa ao anatin'izay ny fandraisana anjara ny antoko politika ny fahafahan'ny olom-pirenena ihany koa risika anatin'izay fifidianana izay amin'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity avy hatrany dia misokatra ny adihevitra ry atombontsika tao amin'ny Jean Navanda izay filohan'ny fikambanana zagasy mankasitraka anao amin'ny fitenenana sibela miresaka antsika ny raisiko amin'ny voalohany ilay izy a fanalavana ny ataontsika hoe fanalavana moa ilay izy satria efa tapitra ny fempotoana iasany zareo a somary ohatrany hoe mahatsikaiky ihany raha ohatra jerena ilay izy raha ohatra hoe olo anara-bolany tsy nafanana natanteraka ny fifidianana ben'ny tanàna dia tsy mitombony izay satria miara-mahita antsika fa ny fifidianana filoham-pirenena premier tour dia vita ilay izy dikan'izany a efa nisy vola tao a nanomanana ny fifidianana deuxième tour dikan'izany hoe tsy olo anara-bola ny tsy nafanana natanteraka ny fifidianana ben'ny tanàna fa atao hoe kajikajy politika angambany satria maso miara-mahita antsika fa ambany dia ambany ny tahafavitsihana tamin'ny fifidianana filoham-pirenena raha kajo politika mazava ilay izy raha ataontsika hoe tena hoe iny fifidianana iny izany nandrefesana ny mpitondra amin'izao fotoana izao satria ny eo an-daniny a nanentana ny olona tsy andeha hifidy zareo zany nanentany olona maksimum an'la fifidianana azony natao zany tamin'ny zavatra iny nefa tsy nihoatra ny an'ny polisy anjato ny vato azony rariny izy raha ohatra ka tsy roso any amin'ny élection de proximité a satria 40% ianao mahita 50% ao anatin'izay zavatra izay a dikan'izany raha mitombo enimpolo isanjato ny tahany favitrihana ao anatin'ny fifidianana manakaiky ny vahoaka dia tsy ho mpifidy ny mpitondra amin'izao fotoana izao ilay roapolo isanjato manampy an'la efapolo isanjato dikan'izany a kady tsotsotra zany resako zany raha enimpolo isanjato zany tahampavitrihana zay roapolo isanjato amin'ireo no mifidy ny fitondrana amin'izao fotoana izao dia ny efapolo isanjato zany ny akamarony a dia ho aty anatin'ny fanoerana dia izy zao hoe kajy mazava ilay izy a mba hanamafisana n'ilay fitondrana izay no fijeriko azy monsieur le député ao anatin'izay fanomanana ny fifidianana izay a zay tanterana ihany koa fifidianana soanoavam-bahoaka ianareo ve ao anatin'ny antoko efa vonona amin'izany sa tafiditra anatin'izay voaresaky ny zagazo teo izay hoe tsy manana an'izay fatokisateny izay nareo antony nanemorana ny fifidianana ia makasitraka programmarasafy amin'ny fanontaniana fa melohany amin'alika an'izay aloha dia mamela ianao a satria sambany tenako vonyfahiny tsy hoe sambany amin'ity taony ity voalohany a fahiny eto amin'ity fandarany ity a tondresaka dia mamela hy raba ny filoham-pirenena izay lany fandroany indray tatana ny firenena mandritra ny dimy taona nomen'ny vahoaka malagasy fatokisana be diaibe mba hitondra n'izany a firenena zany miaraba ihany koa ny premier ministre tsy kristian ny membre ny gouvernementa rehetra aleo alasa amin'izay zavatra rehetra atao a ampandrosany ity firenena ity ny fantaninao dia hoe vonona ve ianareo mahakasika ny resaka fividianana solomavam-bahoaka sy ny ben'ny tanàna dia hoy izy zay hoe
mbola tsy teo amin'ny fitonjany ary zay efa vonona tamin'izany fotoanaizany a amin'izao fotoana ny tondra efa tao anatin'ny efa taona ireo be ny tanàna ireo a izay eritreretinay fa tena ny asa dia ataoko fa tsy ambahambana ny tenenana fa vonona tanteraka ny antoko sy ny mpanaradia an'izao fitondrana izao a amin'ny fiatrehana ny be ny tanàna fa mamela maly an'ny président ny zakasy makasika ny resaka hoe kajikajy politika tsara ho tadidinao aloha fa raha ny tontolo politika resahana makasika ny resaka fifidianana be ny tanàna ny resahana dia nisy foana tao aloha teo ny fanalavana na hoe lasa ny alavanga ny fehimpotoana nytondrany be ny tanàna no ny antony maro samihafa mety eo ilay fehimpotoana fitondrany be ny tanàna hoe anatin'ny efa taona izay raha ohatra ka hoe dimy taona ny tondranny filoham-pirenena dia dimy taona ny solombavimboaka ihany keo dia lasa afaka mivezivezy ao anatin'izay zavatra zay zany lay fifidianana be ny tanàna amin'izao fotoan'izao moa novaina lay izy ho lasa dimy taona dia misy manantena fa hipetraka amin'izay zany hoe ao arina ny fifidianana filoham-pirenena dia andeha ny solombavam-bahoaka dia andeha ny fifidianana be ny tanàna ka le izy tsy kajikajy président fa tsika vonina ary ianao moa efa nylatsaka solombavam-bahoaka mahatsapa tsara fa ho anay dia ny rehetrarehetra afaka manomana daholo zay ngamba no avaliko amin'izay aloha ampiramarazafa madame Josiane fijirina ho anazy a jera dia miaina mampahailalana zay tenytsika dia hoe ny teny ny asisi fa maafaka manohy fatatsika hoe inany atao hoe asisi la haute cour constitutionnelle an tsy azo valoza zany moa fanandeha foana la tsy avo valozana izy zany a azo lazaina moa zany raha ataotsika mi'ny teny tsotsotra tompony teny farany sur la constitutionnalité ny zava-misy ho anticonstitutionnalité moa ve zany prévu zany zavatra zany ao anatin'ny constitution rahantsika rehetra ho andinika zay mrahantsika mijery prévu be la prorogation en terme constitutionnel ny tiako ho tenenina raha prévu mola izy fa zaho aloha mialatsiny fa tsy voavako daholo io constitution io e donc a tsy haiko hoe anti ve zany sa ao anatin'ilay constitution fa nandray moa tout est permis de rehefa tout est permis a dia manginytsika tsy mahafaka namaky an'le izy tsara hoe nareo tsy tia maky fa misy an'izao amin'ny andriny zao zaho aloha mialatsiny fa tena tsy haiko le be dehibe ny zavatra tsy ao anatin'izay tsy nyvakiako hoe mbola mandinika io satria androany hoe voanaenona izy io tsotra hoe ao anaty constitution moa zany hovakiako amin'izay ny constitution manomboka eto hoe afahako satria ny fiainana tsy androany ihany fa mbola ho lava dia volako lava olo lalao mbola ho ely dia amaly an'izay directement je peux pas pour le moment zany fa ho jerentsika io mifanaraka amin'ny lalampandreo io moa zany décision ny assisé a nous sommes devant an'izay décision zay a de tsy maintsy manaiky aloatsika atreto zay angamba ny azoko teny fa nasanatsy zany araka ny teo mety misy an'izay katsikatsy politika zay mety le code de popularité an'le président ve mety ao tafiditra ao anatin'izay fijeranao anazy kajikajy politika inona moa ny atao hoe politika aloha e le politika mihitsy en général le kajikajy daholy na mpanohitra ianao na pomba tsika gasy ara moa raha vo miteny hoe politika amintsika gasy tena lazaiko anareo le atao hoe politika afetsena a tanao zao raha miresaka amin'olona ray anao eny ambavotra eny na eny fiarahamonina de ozy izy ianao hoe miresaka amin'ny anao tsy mba janony ihany polipolitika anao io vo miteny zavatra ray anao de hoe ah nyanao moako be politika lay politika amin'izay fotoanaizay a tsy araka n'lay conception des choses en tant que politique ozy planton sy ny tarina fa ny atsika gasy lay politika fihetsena ny anara hoanny sarababe mahoaka gasy a anao zao raha nyfamiresaka amin'ly de lazay indray ny polipolitika anao tsy lay politika en tant que politique andresahana fa amintsika de ohatra lasa hoe ny atao hoe politika dia afihetsena ka filôzofia moa io zavatra io a de samy manamarina ny politika ny zanak'olombelona tsirairaiky zay ihany angamba aloha ny azoko tenena fanjalalaina mikasika an'le fifidianana teo hoe na fitiana repoblika iny
atsamizeny siny fifidianana ngamba mbola tsisy fifidianana ohatra tamin'ny 2023 le surtout moko amin'ny adresseko amin'ny monsieur le député ana tsimindrano zalo a de félicite mihitsy zany anavao gouverneur il mande l'équipe anavao zany nana maivay be avy ny tolin de anavao tsy mba niditra tanaty le provocation tsy nanompo olona na tamin'ny radio na tamin'ny télé fa de hoe campagne anavao zany no nataonavao mandrapanavao lany iny fa tiako tenenina de zao tanao le élection présidentielle da teo iny izy koa resaka côté popularité na ny gouvernementa na ny président de république ambany de ambany zay aloha ny réalité fa nahinanao fifidianana navao natokana fifidianana tsy tany amin'le resaka mponina tsony zany no natsehanareo fa tany amin'le adversaire le 11 zany hoe le 11 candidat zany a zay nylaza zany tariky olo tsy nandrotsaka nefany a nisy nampimehibe to tamin'ny favany a efa tamin'ny favany zareo tsy hita tsony nanomboka 14 de ohatrany hoe nanokatsa grand boulevardny président Andrajoelina ka raisiko le teniny madame ministre ny fampianarana ami'ny teny hoe samy manany tiano izy a samy manany finoany a samy manany safidiny ka oka tsy anometsiny a an'ny olo zay nanana safidy iny ny akamarotsika de ny safidy tsy nitariky olona tsy latraka tsy latsaka zany nefany a anatin'ny lalàny tsy mbola misimihitsy hoe raha kely le taux de participation a de tsy valide l'élection zavatra anisy nefany a tarika olona tsy nilatsaka ny kaonzy a tonga ny tena le era fatidika le 15 sezy a tsisy hita ry zareo a dikan'izay avy amin'le kaonzy zany tena nanokatsa grand boulevard ny président Andrajoelina lalàny kaizy koa miverina eo andriamatotsy kristian sy anao malina satria izy navita ny tana le folona juska hatramny farany ka ozy natoky hoe raha resaka fahalaniana aloha de angamba ny tena tsisy hoe ry nangalatra ry na anina ry compte popula fa fahaizany zareo nanao fividianana fa izy kosa resaka côté popularité a tena ambany de ambany mbako minamana amin'ny atro satria tena anatin'ny fahasairanina tsy manitra tsy mandoalika tsony nyvoaka fa tena efa tena trosona mihitsy a miaraka amin'ny fako sy ny rehetrarehetra nazana tsany nefa ny leola miantso an'le tsy hoe andao tsy hifidy teo ny lasa miantso indray hoe miverena ny soratra anarana ao anatina lisy fifidianana ary androtsaka candidat amina fifidianana ho avy manaraka io zay zavatra zay a tsy magaga zay satria ny politika izy teneny teo hoe kajikajy io rehefa raisiko am'le zavatra ny teneniko teo le izy hoe voarefo tsara zany zao mipetraka tsy mbola mipetraka ami'ny toerana hoe manohana na manohatra no entiko iresana eto a fa resaka hoe fijery indray mijery raha nyraisina hoa iny fifidianana iny de tena hoe voarefy zany hoe hatraiza ny taux de popularité ananany fitondrana am'izao fotoana zao satria tena tsy nanao campagne reto le reto le cdis zany de nanao ny tato a de hita le izy hoe 40% ny taux de participation zay mbola misy resaka koa hoe tsy 40 iny fa mbola latsaky n'izay a de zay mahatonga ana mijanony eo am'le 40 ataoko hoe le sis zany no ataotsika hoe misy an'le tsy tovikevitra de zay mahatonga ana amteny hoe 50% zany ny any président Andrajoelina raha le 8 koa zany ataoko hoe any am'le tsy tovikevitra de dikany zany a 20% iny zany am'le taux de participation a no ataoko hoe anjarany zao fitondrany zao de miainga am'izay kady zay ny hitany atao amin'ny fanoerana de io izy izy hoe aha raha izao a raha mitaonan'ny olontsika ifidytsika amin'ny fifidianana législative sy ny communal de io 20% tsika io zany ny an'ny président Andrajoelina zany hoe ny amin'ny fitondrana mijanona ao anatin'io 20% satria maximum ana effort no natao tamin'iny ninina ho tenentsika de dikan'izany ny élection de proximité a de ho maro anisa ny onivo nyfanoerana rariny izy raha ohatra ka miditra ao anatin'izay fa nitana ny olona fidy zany ny lalàm-panorenantsika ihany koa satria ny an'zareo ny ina moa le tolona ne de hoe tsy ahy eo amin'ny fitondrana n'la nataon'zareo hoe candidat vazahy zay zany mbola tolona ary mbola mitoy izy izy zareo ny tolona mitoy ny tolona satria zao raha mahazo izy maro anisa ao amin'ny anteny mirapirenena raha raisika fotsiny le kajy nataoko teo hoe miakatra 60% taux de participation donc zany deux tiersny électeurany zany no aty amin'ny fanoerany ny entera zany sisa nato amin'ny fitondram-panjakana
raha lalam-pandrenana dia mazava ny sary fa mitodikoa ny tolona dia rary ny sisiny ao anatin'ny sedisy a séance moa izy ao verina séance indray a raha ohatra mieritreritra andehana anatin'izay fifidianana zay fa ny olana ao anatin'izay dia zao ny olana ao anatin'izay ary zay ny antony nampitsangana ny nouvelle génération politika malagasy a satria hitanay hoe tsy atao lalao ohatra n'izany kosa le voaka malagasy fa lasa fanina izy androany ianao mitaona tsy mifidy a raha piso anao itaonao indao ifidy zay zavatra zay a no antony anankiray ny jorony nouvelle génération politika malagasy zay ivondrona na tanora ataoko hoe resy lahatra hoe aloha tsy efa hita hoe leobe le gasy a amin'le fifandrorotana politika dia aloha tsika mba mijoro a mba fanaovana politika vaovao a rehefa ity ny jorona dia ijoroy hatramin'ny farany iny satria ny gasy any hoe tsy atakatra n'izany kajikajy zany raha tsika mamelatra an'izany eto e félicitation président zagasy félicitation satria itsika tokoa zao ny génération vaovao amin'ny resaka politika asainay anao o ka rehefa tsy anao tokoa moa isika tanora zany a dia aza mieritreritra nareo reo hoe rikoaikanitra daholona mialatsiny tompoko fa zay ny tena marina amin'ny teny présidente hoe ahoana tokoa moa ny eritsereta ny mpanao politika hoe androany ianao ozy izy mitarika an'le mpifidy tsy hifidy a raha pitso ianao miteny hoe andao hifidy fa mankasitraka amin'izay fahatsapanareo a an'izay a fanaovana politika zay tsy mety zay ary manimba firenena zany fa ntiako iverenana kely président dia ny makasika ny resaka aminareo amin'ny rahalahy dia ny resaka inona mis hoe taux de popularité taux de popularité zany tsy haiko hoe amin'ny fomba hoana moa ny anjefesanareo azy fifidianana oui zay nanao fifidianana teo fa tadidio tsy afaky ny teny sifra exacte satria tsy manana eto fa ny sitiny seniny afaka namarina an'izany a fa jereo ny voix obtenu ny président Rajoelina tamin'ny 2018 a dia ampitahao amin'ny voix obtenu tamin'ity 2023 ty a fefa presque 1 million d'écart ny mpividy ny elanelan'ny président Ravalomanana tamin'ny 2018 tamin'ny ana fotsiny efo 500,000 voalatsaka kely any zay ny ataoko hoe tsy manana lezy exacta eto ka zay ny tenenako hoe ny anay tsotra be le fomba fijery nananao nareo na tsy nanao a dia ny tanjonay dia zao hoe nanahoana ny vato azonay par rapport tamin'ny 2018 amin'izao 2023 zao satisfait zay tompoko satria ny tombo ny vato azonay a manerana ny distrika any amin'ny commune manerana Madagasikara ka popularité zany aminay dia tsotra hoe ianareo milaza fa tsy nanao inona moa izy teo propagande fa propagande any ny atao anareo mitety arabe sy ny namana rey namana solombavam-bahoaka oui ianao anatin'ny ataoko hoe anatin'ny commissionna ny fanatanjahantena oui ao anatin'ny fanatanjahantena ary tena makafy football mihitsy ia le baolina teo any matsy zany joerato a gola fotsiny mijanony ry e ka natahotsa ny adversaire fa firy ny azonareo 58% ny problèma dikan'zany a efa voarefny tenenako hoe misy gola ray fotsiny mijanona teria nisy raha hita amin'ny séance nanao dia igol iny ay zany teria io zany mety miarovolnahatsy anareo mbola azao zay manko le izy comparena amin'ny resaka bolna le izy faraky ambe folo ny mpanao bolna ny folo zany ianareo a tonga dia natahotsa dia mipirina fa nisy anakiray mety nanana moralina hoe andao tsy maintsy ijotsika na mba nyvoninahitry tsika ara dia mati ny baolina ka io aza homena tsiny e fa ny anay a amin'ny teninao akasitrahako ny teninareo hoe ianareo tsy nanompa olona eny tompoko zay aloha tsy nanompa fa zay nanao ny campagne anay a eny ny vokatra zao manko le dia za zany faranako ny teniko za zany a raisiko amin'le teninao teo président hoe raha mahazo majorité anareo amin'ny assemblée nationale tya de prouver ny nyena moa fitiavany ny popularité anareo dia ozy izy aminareo vonteny ny secrétaire national ny tanora malagasy vonina any amin'ny 20 any ambraky amin'ny 50 tompoko a ny eritseretinay azo ndasinay mbola mitrompavolona kely hitany monsieur député atsika zao moko tsy mitovy azo anareo zao mitondra raha ohatsy nareo mitondra zany a ohatra hoe le vahoaka malagasy maravy maravy kibo dia mihinareo fevexa tsy mety zay zay no mahatonga zany amin'ny tena zany hoe mahatonga zany amin'ny teny
le popularité amane ba fana vo satsi président zao tsy ne falane azno tsika zao tsy anatina propaganda tsony hein donc tsy maintsy mila mitsabo zany tsika ve inona le mavay malagasy fa ohatsy nao miteny aha tena ambony be kotony président zao tsy vela zay napalane anazy manjavy mifototra aminareo any lisa satsia anareo ny tonja azno tsy maintsy jerenareo ve zao mbola napotikany ve le olona hitanao ny lavany latsaka ambany ny be dia be problème jiramany iny fa nahinanao fifidianana za dia maiky an'izay mihitsy hoe na ny mpanao politika ny tonga dia reso azy tsy ny ady ohatranay nay ny arema ny mfm satria fa misy propagande zany izy nao za zao dimy taona ny aminao fifidianana iny a dia fa misy hoe fifidianana zany dia hoe misy atoko ro mifanaraka aminao satria za dia hitanao ny teniny madame sofiro atsiako hoe ny arema dia mbola hoe tsy mbola manana an'izay hoe tanjaka andeha hilatsaka zany nenay koa mitovy am'zany ka ny etseritse zany va tonga iny fifidianana iny a de mba hifanaraka am'leo ao zany a de minavige anatiny tsisy afaka nanao izany nefa noho ny le fahaizana reo tami'le fifidianana satria tena hoe lalovinareo zany hoe le popularité anareo tato hitanareo fany de any am'le adversaire tsy mazava za tsy nao anatin'ny kaonzy fa zaho mahita tsy mazava jevinao a nanaovy zareo le fotsifotsy le cheval de bois eraky ny tanàna iny a 14 teo ambato mainty le fmi gaso miteny fa hoe ndana ihany izy mifidy fa itiverita io a fa mijery an'izay tsy mety de tsy nanaiky efa le vahoaka tsy nanaiky de nahitsy ny président evatronampanny malaky zany le a arivany iny nisy olona andeva hoe tsika andeha ny amin'ny 13 mai foana na 15 a na 16 de nanao fanambarana zareo contre an'iny hoe tsy zay ny namoaka an'io dika zay 14 15 16 zany a tsita 17 18 tsy tonga fifidianana zareo nytabataba be to iny na de toraka flesrer tsisy président vao mampianina ny congo vao hitany hoe za ty manavamaso mba hitanao lozika ave zany a hoe anao mitarika olona eto de au moins mba misy hoe fisaorana ny tony mpifidy na hoe zao ny tokony atoto tsisy ay fa zany mahatonga zany miteny anao am'zany hoe mets eo depute oka nareo hoe tseritseritra fa hoe tena tian'olo zay fa raha ohatra zay ny inganareo de sahirantsika zay tena ianao mihitsy nanisany nanao an'le motion de censure nanasoni anao ampm de ny tena hoe zozoavy tsy mety androany ve anao de samy tena hoe nety iny fa nandresinareo azonao nandresinareo a fa nandresy am'le hoe kaonzy hoe tena miboulevoir anareo madame josiane velao mba hiteny kely ary aloha fifidianana tsika manko nininona ho teneny eto tsisy règlement de compte no atao mbola ho taom-pifidianana ihany ndray koa tsika a nefa vita aloha de vita iny a ny zavatra misy a de mitsangana zao tiany gouvernementa za zany teteny hoe aleo tsika androso avancé a mety hoe pour reculer pour mieux sauter a donc il faut être objectif ao a zavatra misy zao de ankirena ho an-tsaina hoe taom-pifidianana ty taony ity zay mahery voanjomanga zay osa tanalahy inona ny fay nisy soa ho lavo ony a ay amindra soa ho kendra mahay mitsako anjaratsika vako tsy malagasy tsirairay no mandinika hoe inona raha laina telyna saika tsy voatelyna nefa noho ny aveo voaterina telo za tsy haiko tsilelo la soufolera la soina samby nitondra ny heviny maintenant tsy ataoko hoe devant l'effet accompli tsika io zany tsy teny zay ako fa io aloha zany zao ny ataotsika hoe safidy ve tsy teny koa hoe safidy a fa io ny zava-misy donc rehefa io ny zava-misy a comment faire pour avancer les choses anjarany tsirairay mpanao politika am'izay zany zao a io moa koa lazaiko anareo hoe ny politika ny ozy izy le rangah zay hoe anao ny raha tsy mahay mandainga aza manao politika a bon donc ny lainga nylainga tsisy masina fa misy manko miteny hoe lainga masina nge iny e a donc anjarany tsirairay a entité tsirairay am'izay raha hita fa nisy zavatra tsy nety inona moa zany ny tena ravatra tsy nety a ny tena moako anareo teo hoe omboy omboy de rehefa aveo indray hoe ndao ary a
lasa misy revirement lay lay décision inona mampisy an'ilay izy satria ta azadia ny fanembadimbadika any misy foana lay fivorivoriana etsy dia samy manao ny kajy araka ny teninareo ihany hoe ny politika dia kajy kajy fa ny problema antsika gaso a dia izay antsika moa le miteny foana le hoe tao anatin'ny enimpolo taona ma be dia be zany a ny paramètre mahatonga antsika ohatran'izao tsy mandroso miena eny eto tsy hita hoe maka izy tika mandroso ny olona mandroso tadio fa rehefa makany an-dafy any anao mampetrapetraka amin'ireny bar reny tonga sain'izay ianao manena raha ny olona tahaka izao manena ary izay tsy mba ohatran'izao kanefa moa anao any ny fitompitondra matoa izy mipetraka eo amin'ny toerana za tsy hiditra fifidianana ntsony mihitsy aho a fifidianana filohan'ny repoblika fa comment faire pour avancer azonareo zany manompotoa ianao a hitondra firenena anankiray dia efa tokony nanana ianao a planina matipaiky an tsy hoe amin'izao fitondrana izao ihany zany fa problema antsika depuis ny indépendancetsika mihitsy no efa misy fai ny système ny manova an'la izy no ohatra sarotra amintsika ahoana ny fomba atao ary anovana n'ilay fomba fisainana satria ny mpitondra dia mitompitondro izay ny anarana ianao vahoaka hoentiny koa manara-dreny rano fotsiny ve problema kosa aloha dia zao indraindray nao miezika manohatra ihany fa izay e raha ntsika nahita ny zavanisy ia raiso kely le hoe tsy diso mihitsy le kajinareo a hoe roapolo amin'ny zato amin'ny dimy amin'ny dimapolo raika amin'ny dimapolo amin'ny zato a no azonareo raha ohatra ka zao fomba nitondrasana ny fifidianana nanomboka tamin'ny latsahanay koa no mbola zay tsy miovatra amin'izao a zay victime victime code électoral ane zay zay no nampigadra anahy victime na code électoral satria le code électoral managadra an'le candidat manao ny tsy mety de raha ianao zany itoroka an'iny candidat manao tsy mety iny a malaky be izy nanenjika anao izy manana fehefana ao anaty fanjakana izy satria mampigadra azy ley izy article 216 ao anatin'ny code anatin'ny loi organique 2018-08 a mazava tsara ny voasoratra ao dikany zany a rariny raha ohatra ka fifidianana ohatran'ireny no mbola hiverina amin'ny legislativa manaraka na iteny aranareo efapolo amin'ny zato amin'ny raika amin'ny dimapolo amin'ny zato mbola malalaka be zany satria le zavatra nisy ny menomenonana hatramin'izay hoe reto ny tsy mety aitsio ny code électoral jereo tsara ny liste électoral fa niasika fifidianana ny tenako namana solobavimboaka hitako mifay ao anatin'le izy za zao nanana enregistrement vocal mahatsiaro anah angambanyzay ny vice président seny ilay nametrapelana iny a fa natsoko mihitsy izy misy enregistrement vocal ty momba mipaipaikady rehetra ny jourzin'ny élection hoentina mangalatra mampandana vaovaokako vaovao izy izy zany alohany andehanany fifidianana pression misy de fifidianana manahoana ny eritreretsika hoe tena ivoahany le safidim-bahoaka fifidianana manahoana de io izy izy aho hoe le hasin'le fifidianana mihitsy a no mila iarahana mijery satria le fifidianana mihitsy mitady tsy ho fifidianana ntsony satria ny fifidianana moa inona ny fifidianana ny amin'ny gasy de hoe latsabato hoe zany hoe mandatsaka vato ianao a hametraka an'izay olona eritreretinao fa isolo tenanao a anatin'ny fitantanana ny raharaha mpanjakana mitaky fanovana le système électoral mihitsy mila iaraha mijery amin'ny fomadio amin'ny mpanao politika rehetrarehetra sy ny aktera politika rehetrarehetra ny société civile fa raha io mbola ataontsika nizaniza ao mpitondra eo na tsinareo raha ny mpitondra eo fa naizara ny hitondra eo ka manome vahana anay la zavatra misy ina moa ny tanjo reko rehefa mitondra zay le politika kajikajy le izy izy le niteneniko tao anatiny lay fitenenana teo hoe ahoana moa no hafahanao manova raha tsy ao anatiny ianao ahoana no hafahanao manova raha tsy ao anatiny ianao zay no nahatonga anay ao anatin'ny zagasy mipikambanao anatin'ny NGPM nouvelle génération politika hoe ndao tsika ndray anjara amin'ny fifidianana rehetrarehetra mba hahafahatsika mitondra n'la fanovana eritreretsika amin'ny fanaovana politika eto madagasikara hatramin'ny fifidianana rehetrarehetra atao eto a hatramin'ny fifidianana filoham-pirenena dia anjainjara amin'izany zay ao anatin'ny nouvelle génération politika anovan'izay mihitsy zany le tamin'ny 2018 any noentina tamin'ny abrahama razafy
ni zavatra lehibe teny ny namana fanja teo a tokony angamba fa miendrika kely amaly an'izay zavatra ay satria motion de censure satria vao tena vao teny manokana ny tenako hoe tsy afa mialy ianao raha tsy vahiny a dia mpanao politika mahitsy ary tsy mandainga aza eritreritra mihitsy ianareo miteny aminareo hoe ahitany raha tsy vahiny anaty problema na zavatra tsy mazava ka za miteny aminareo zao dia amaly ny fanontanianao hoe hoe ianao nanao a signature ta motion de censure marina zany manaiky an'izany a ny antony dia satria zao tsara ho fantatsika satria tsy maintsy iverenana kely le izy dia ny hoe tamin'izany fotoana zany a dia hoe esorina ny premier ministre dia nareo zany mieritreritra hoe fa inona moa zany natonga ny ratsy vahiny a nanao signature tamin'izany fotoana zany a nefa azo lazaina fa mpanohana mahafatrapo ny filoharajoelina tsara ho fantatsika fa tamin'izany fotoana zany a ny resaka politika dia sy tompoko ny teniny mpahalalana teo hoe sokenda aitsa ahoana sokenda aitsapo solavo aya mihitsy zay vao nyteniany teo a fa tamin'izany nisy ny fanaratsiana premier ministre tao anatin'ny resaka politika tsy ho resahako lavabe fa izany natonga anay a lasa tsy nijery zany tany amin'ny côté teknika hoe nanao ve le premier ministre sa tsy nanao fa dia lasa mipetsaka tato anato an'loha hoe amely an'le filohanay le premier ministre ha azafady kosa fa mijoro zay za tsy mianatsa mijoro am'izany e fa rehefa nanao ka za nanao fantatry ny rehetra zany fafa diso le zavatra diso le eo ny le problèmea diso zany le zavatra nale fantaty aminay a dia avy eo le an'le izy dia hoe nandinika am'izay zany sy olombavam-bahoaka eo manko mahatonga anareo amteny hoe fa ahoana no premier ministre efa nysorinareo a no averinareo ihany fa zahay koa ny mandinika ny vahoakany aminay koa mandinika ary matsapa salamiko zao tany atsimondrany dia nyteneko aminareo mahita ny mpijerina atsimondrany fa ny olona tany tena navitany teny a fa dia naninona loatra raha la premier ministre namatsika eny raha tsy vahiny nataonareo ohatsy ireny nefa ireny izy nandeha taty amintsika taty zavatra nisy zany ary kabary masom-bahoaka natao zany fa rehefa nandinika la solombavam-bahoaka dia nidinihana tamin'ny rarina marina sitsiny a iza moany nanao an'ireny fotodrafitra samaro tany amin'ny distrika tsirairay avy misy any solombavam-boaka ireny iza ny nanatanteraka an'ireny tsy premier ministre izay miaraka amin'ny filoharajoelina normal be amin'ny teninao hoe nanao izy a dia nanolotra azy afandroanzayle alao fa amaly kely an'le any abrahama razafy mahakasika an'le lalam-pifidianana io lalam-pifidianana io a io ny latsahanay io ohatrany hoe io ny latsahany filohandry rajoelina io ny latsahanay député a dia ataoko fa tsy hanovana io zany zay hoe inona moa zany tsy mety fa le izy ny hoe ianao na tsara be takininanareo io lalam-pifidianana io rehefa tsy mety amvoaka koa ianao dia tsy mety zay aloha tokony eo an-tsaina zay fa tsy hoe arakaraky mahatsara la lalam-pifidianana mahatonga anao lany zay le izy tamin'zany zah ndray tsy de poro an'izay zavatra zay misy honorable hoe na ho tsara manahoana ry lalam-pifidianana io ka rehefa e mety angamba resaka affinité personnel any amin'ny électeur anao an fa raha nanontano tamin'ny voalohany moko tsika dokoa andeha nyteny hoe resaka tany tandalàna ny lalàna tsinona tsy atao relative am'izay a ty zao mety amiko de donc relativement ty zany avela hoany fa lalàna zany a tokony misy pérennité ho any zavatra mifandimby a sy ny institution misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana de zay le nyteneniko hoe so lavo ay amindra sokenda aymikotsako zany hoe a rehefa hita fa sambyny waoaoa ny sambyny kritiky satria amin'ny fiandramanky a c'est bien beau a ny situation na opposition fa il faut une opposition constructive mba tokony izy ve ahoana moa zany concertation kely hoe inona moa zany aran'ny zavatra tsy nandeha fa tsy hoe kory ty mety aminay de ty nalany anay de avelao ijanona amity tsika nefa tokony tsinjo génération futura ihany koa an tsika zany a tokony hijery hoe
inona ny fay a inona na tonga an'izao nareo moko zao teo miteninyle hoe 4% pourcentage amoko sy de haiko loatra le resaka pourcentage a le rizika chiffre mantsy fa en tant que citoyenne ohatra ny olona rehetra a mba nisy zavatra ny constate ana ihany fa tsy hoe akory manara-drenyrano ianao fa mba mijery hoe ahoana tokotra moa de amiko zany zany a raha amin'le resaka élection zay ny tenenina tokony misy zavatra amboarina ihany le izy a mba tsy hiverimberena n'lay zavatra ohatran'izay intsony fa tsy ny ianao androany no jerena raha te androso ianao jereo nge ny frantsay tsy mbola ny efa firy taona cinquième république a satria mbola ny constitution io ihany no iaina ny mandraky ty androany zany hoe mijery zavatra pérenne izy anisan'ny critère mampandroso ihany koa zany a ny mijery zavatra ohatran'izany ndresaka motion de censure idirako kely fotsiny le motion de censure mba ti anontany a honorable fotsiny hoe alohan'ny anao an'ireny motion de censure ina ka tsy mba jeriana aloha hoe tena marina ve ty zavatra ty ataoko aloha de nah de somiavoko aloha ty de ho hitako eo manaraka fa aorina indray a mahita ny fanazavana amikasika azy afa ti aorina zany ianao vao miteny hoe kay le izy tsy marina fa manina raha rahambadinina teny hoe aloha hoe ahoana mo pourquoi que je vais imposer ma signature raha rahampirenena amin'io ny resaka fa tsy raharaha tokantrano zay le paipaika politika ary any atapony any mihitsy le voakasika de androany monsieur le député mahita hoe androany monsieur le député mahita hoe ay izy kay nanao an'le sécuritaria fa tao alohany anaovanareo an'le izy zany a tsy hita hoe izy ihany kay nametraka nanao izy fa ataontsika hoe ahita profony zany le zavatra mamono le izy zany signaturenao efa tany zay vao hoe oay le ty e kay ve zany izy iny avonoa ndray livade de l'honneur personnel de la personne le izy merci le izy hoa mahatonga ana miteny an'le izy ny any marina ihany manko tazainy iny marina hoe izy koa mbola le dimy taona teo iny any nitondranatsika amiy dimy taona farany iny de ifampihinana maty eto tsika namanta ia tananao hoantoko fa mety sakinao mihinana io fa ny tanako hoaninao tena mamin zany ary hoe tsy hoe tsy hoe fitiavana ny so ataonao hoe tsy hoe nanatina nytenenako zany tsy hoe tsy fitiavana ny premier ministre satria izy nyteneniko a izy koa l'élection teo de tena hita mihitsy hoe stratégie naombony anazy mianaka na tiany izy na tsy tiany izy ka normal izy anverina eo zay a ohatranazy zao ohatra fa za manokana ny UNDD za zao tsy afaka mihitsy a hoe niasa tao ny kritikiko fa hoe izy napetraka nareo tsy afaka kritika satria na ny antony zafikely ny patronay ny premier ministre zafikely ny zafely be tsy zay ny nanendry azy tsy zay ny fidy azy apetraka olona ve izy ohatra zao a tsy tiany abrahama manko tete ohatra hoe zafikely ny PDG ve lasa premier ministre de nareo ve de sa iteny hoe a hoe tsy mety io de ohatran'zany ohatrany hoe malaina ino sy malaina anina tsy zay mihitsy zany tsisy olona mihitsy o anatin'ny UNDD na ray avy a sa hoe a tsy mety tsy mety le fanendrena anazy io fa le fomba fiasa ndraiky hoe izy koa mbola iny dimy taona iny any aloha ny mbola andeha ato a maty atsika ary zay mahatonga zany miteny an'le hoe atsika ho atsy mitovy nareo mitonja dika zay nareo mitsabo anareo zany raha diso atsika mangano nalany atsika teo tsika olona ambony be ny popularité atsika tsika nenti nataotsika matotsika vidin'olona nefa tsy zay ny zava-misy ngambany efa tsy haiko tsy fantatro de zay mahatonga zany tena mametrivetrika anzany hoe jerevo tsara aloha ny tena zava-misy fa tena sahivantsika tanatin'iny dimy taona iny raiso kely angambany za te very o anatin'ny fifidianany any satria taona fifidianana mihitsy ty taona efatra ambyroapolo sy roa arivo tya ary natany anaty campagne raha président nampanantena fa ho atao daholo mihitsy a ny élection rehetrarehetra zay voasoratra ao anatin'ny lalam-panorenana dika zany tsaratsara kokoa tsika mitodika any anatiny zay le resaka lalàna zay zay somary iverenako am'le izy a ny resaka zao tsika satria zavatra anaki telo ny hitako a aolohan'ny fifidianana teny ampiatranony a liste électorale code électorale de ny reto le mpikarakara ny fifidianany reto ny seni ny zavatra hitako a raha le code électorale aloha mipetraka tsara fa ny olanao anatin'le code électorale le fanjakana mandray anjara amin'ny fifidianana mihitsy no enjehn'le izy de izy ve anenjika ny tenany raha miresaka atsika anatin'ny code électorale le article 216 io ihany io ny raisiko 217 koa mbola mitovitovy amin'izay efa nahita ve tsika ohatra président fokontany efa ny gadra
satria ho article mametraka hoe roa taona hatramy dimy taona hatramy maizina ny fanalana na fampidirana olona anaty liste elektorala tsy araky ny lalàna sy ny fahitana na ran'olona miverimberina inscrit amin'ny fokontany ray dia ariariary zavatra nisy teto zany mba nisy fanadiadiana ve ny sokafana dia efa nisy olona nyraisina ve mbola tsy nahita na anankiray dikan'zany zany zavatra zany nefa ihina ny antony eo amin'izay le petrahan'le hoe nitadiavin'ny malaga nitadiavin'ny gasy any hitondra firenena dia olombanina fa zao dis izy hoe lan'olombanina ve le firenena tsy lan'olombanina fa raha ianao olombanina ka mijoro ianao olombanina vonina ny gadra ve ianao aloha zay ny arangaranga eto amin'ny firenena fanagadrana ary zay zavatra zay napetrako tamin'ny mpanao politika zokinay a hoe ianareo mampirisika anay manaova politika manaova politika ino ny garanay mba tsy hitovizan'le namako amiko hoe raha tena mijoro tokoa zay tanora vonina mba ho vanina fa tsy gatra teneniko anao namana tsy vahiny tena nanao ny ara-dalàna ka fa tsy maintsy ny gatra zao lehilahy manoloana anao zao ary nanenjika ny tsy ara-dalàna zay ny tiako tenenina hoe sarotiny aha am'le resaka code électoral am'le fividianana satria matoa ny afara am'izany a ny zavatra anatrehanay a de manany eritreritra ho an'ity firenena ity zay de raha mba firenena samytitsika izy tia de aleo iarahana jerena le izy iarahana jerena ny fombatsy tokony olana zany zavatra zany fa zay kosa aloha mametraka tena ao anatiny zay zavatra zay hoe anatin'ny teny filamatra anay ao anatin'ny zagasy na nouvelle génération politika malagasy de hoe mipetraka ho vaaolana mipetraka vaaolana satria misy fomba fanaovana politika koa nentina mana brama ny citoyen ny mijerentsika ny olom-pirenena ny zavatra misy eto amin'ity firenena ity rehefa manao politika de rivalité io resaka teny hoe mpomba sy mpanohatra io a teny tsy tokony ampiasaina eto amin'ny firenena io satria ho an'ny gasy ny gasy extremiste izy a rehefa ianao ami'ny teny hoe mpanohatra zany rivalité zany teny hoe fakalana zany ninino ataonao de tsy mety io rehefa ianao mpomba koa de hoe na zavatra tsy mety io de tena tsy azo atao tsy mety lasa piso inona moa le fiteny azy teo izay zavatra zay a no ataoko hoe tsy mampandeha ny fanaovanao politika eto amin'ny firenena efa nisinisy ny ady hevitra ny atao teo zay a fa ny zavatra ny sotomiko aloha tsy extremiste be zare reto zay tena marina mahafinaritra le zany manana fomba fijereo velatra ataoko fa ny zavatra resahana afaka isotomana zavatra be tsy olana mihitsy zany fa ny ahy zany a ny resaka le izy moa zany mandeha le fiainam-pirenena mandeha tsy afaka hiandry elabe hoe anovan'izao tsika dia emotra ny fifidianana maire député député koa efa olany manda zao dia ataoko fa hoe raha misy ny azo resahana dia resahana fa rehefa io ny tapaka dia za manentana anareo hoe andao hiaraka hofidiny vahoaka dia ao anatiny eo miara ny zavatra mahafinaritra tamin'ny tenako mbola tsy tao anatin'le tontolo politika zany fa hoe taty ivelany tena moa zany mbola kely de tao anatiny tamin'ny andron'ny CT reny a dia lasa solombavam-bahoaka teo fa ny zavatra tsy kiaro dia ity hoe lay mpanao politika rehefa aty ivelany ohatrany hoe tena miady be mihitsy fa rehefa samy ao anatiny ao a dia miresaka ohatran'izay samy a mitazona ny heviny any amin'ny fanohanany izay toanany tsairay avy any fa le aty amintsika tya ivelany zany lasa misy tenavoala eo zany ka izay a mila apita any am'le pomba manaky an'izay zato isanjato mihitsy a hoe itiany e hevitra nao tao a hevitra ny fanampiana mba ampiakarantsika an'le firenena zay ny tena marina fa mifampiresaka daholo aho fa rehefa tsy aho a de miaraka amin'le pompa moa de fananina efa tiako apetsaka kely zay hoe andao atsarainy zay tsy manena mihitsy ny amin'ny resaka fifidianany iny ataoko fa efa voalazako teo makasika an'izay a zay ty ny ampirahama apetsaka ataoko fa tsy de manakambaray firy tsony am'izay zavatrazay fa de efa nameny evy ny acc iny a miandrany izy fifidianana maira
sfatatra izy ny fifidianana andeha ato ato fa mivonina foana tsika rehetrarehetra andao mandray anjary tsika tanora le pratique politika fotsiny mila ovay dia mandeha io io miaino mantsy dia mamakafaka dia mandinidinika dia ohatran'izay za moa tsy mampanao politika fa miaina zava-misy ohatra ny olona rehetra fa ny zavatra hitako a ary marika ataoko dia ity ny politika rehefa plus fanatisme tsy mandeha io satria na ny tsy mety raha lazainao mety da oly fa ny fanatisme zany tokony evitena jereo tsara ange a amin'ny frantsay o gilet jaune o patati de ala zao zany nahita débat sur la nationalité ohatra teo amin'ny france 5 angambany iny a efa any minuit iny a mitovitovy ihany ny hevitritsika mianakavy amin'la makasika an'io a anona ohatra an'izany a fa ny zavatra tokony atao zany hoa rehefa hita hoa i zavatra io fa na tsy mety ana io koa mako na azo valozana tsy azo valozana iny rehefa misy zavatra tsy tokony hoe tsy azo valozana agny dia tsy azo valozana zany le izy a a fa ny mentalité ny conception ianao zaza zao mahay lalàna amin'ny mampahay lalàna anazy zay zany a je voudrais bien fa tsika tianao tany tandalàna satria indraindray nge mampiatra an'izy re nao sahirana e hoe ahoana ary zany ny ataoko ampiatra an'ity ho ampiariko ty so de azahoko tsiny tsy ampiariko ty azahoko tsiny zay mahatonga an'ilay hoe tokony izy fandiniana lalina mihitsy zany ty resaka tany tandalàna ty a eto amintsika si on veut vraiment hoa améliorer les choses mba tsy hijery hoe ny génération tsika ty fotsiny fa mba hijery zavatra lavitavitra kokoa dia zavatra tiako lalina dia zay koa hoe raha ny politika voasianao fanatisma zareo zao nyny frantsainy azy a ny amin'ny frantsay moko no hitako a rehefa hitany fa hoe tamin'ny alina zao nisy an'izany hoa hoe tena tsy mety aminay io lalàny io makasika nyendry zareo tany zany a mireconnaitre izy hoe tsy mety nefa mpanohitra ireo olonreo a olona mpanohitra fa rehefa hitany fa tsy mety a satria zareo a tsika manko ny atsika manko dia hoe mpanohitra araka ny teninareo teo a ny endry vazaha mbola misy hoe extrême gauche extrême droite ny elanela misy elanelam-panahy zany fa za kosa mahita na Marine Le Pen ara indraindray ohatrany raisonnable ihany izy quand il y va de l'intérêt de la France le zavatra misy zany a ianao raha anao politika nationalisme aloha tena hoe on est dans un état mais il y a différence entre un état et une nation a nation zany de ao le idira le fanatisme fa rehefa tena homme d'état ianao a femme d'état ianao a tokony ho hafa ny vision sy ny conception de la des choses voilà ny frantsay koa zao ny lavin'ny fitsarana avy ny zareo ny efa polisanjato amin'le texte momba ny immigration tsy azo ivalozana ihany koa zay anatin'izany mpanohitra anatin'izany ny mpomba fa rehefa ny zareo humanisme hitanao hoe nahoana kosy tsika dia anilikilika a am maha olona no jerena donc toko mba tokony iova hevitra koa zany tsika izay fijery a sy zay fanaovana politika zay a zay moa nefa ny adivanay tao anaty zagasy hatramin'izay hoe zay ne mahatonga anay miteny hoe azasinan'izany hoe mpanohana sy mpanohatra zany fa raha teanohatra ianao dia ataovy hoe fijery hafa tsy zaka ny saitsika gasy le mpanoazareo mpijery hafa zareo hafa fijery zany hafa fijery ny an'le zafajalanafade paraporo am'le mpitondra misy eo hafa fomba fijerina paraporo aky fahitako amin'ny taonao le ohatrany hoe le meva teo manko hoe aemitra izy alonga aminy amin'izao periodena de plus jaune zany tsy possible zany mety zay koa angamba ny afaka angambany hoa fa hitanao misy zagasy tsika teo iny a tamin'ny ty nanomboka septambre octobre iny zany iny moko tompifidianana iny itsika zany a raha hoe anova regime feny mihitsy ny ingrédient tamin'iny hoe anovana regime manaovana tolona satria noho lay lalàna tsy ny any dia misy fosa mitsangana teo azonao fa avy zareo a tao a tena misy tsy de katôlika loatra le caonze singiniko mandrona am'izany a olo tena hoe tena honety tanatiny izy iny a président vakoto vao a député fetsa sgny tima de ny mara manonja complet fa siza zay zany tsy mazavazava zareo ya tena sako miteny zany a de akoatsan'izay olona nyteneniko zay a de
atsika talohana iny zany tena olo jiaby takovy amboavy mangay io seny io amboa zay ny tontonolo amboavy io asese io amboavy lalampifidianana amboavy ny vetravetra ka izy koa amizao fotoana zao zany raha miteny amboavy iza le molina veva izy koa mbola ve olona aveo tanao zay ny mahatonga zay tanao zay ny dede de volako tsy mahavita anohatra fanjakana ary tsy mahavita hoe raha tsy hoe miaraka amin'olona ary hoe tsy mahavita hoe latsaka tsy manana moyen azonao fa anao zany izy koa ito zay zao fa zay ny tanatin'ny caonz iny zay aloha tsy maintsy tany an-tany movana tany atsefa tsisy hevitra satria zay tsy nanaiky mihitsy raha ohatra hoe nandeha zay tsy maintsy teny amin'ny 13 000 jusqu'à hatramin'ny farany o eto Antananarivo a depuis 2001 zanakidada ny matanjaka zay aloha natiany depute fa zay matanjaka zao zanakidada matanjaka anao koa zay manao tolo le eto Antananarivo tsy miaraka amin'ny zanakidada izy matanjaka matanjaka amin'inona resaka ponine zay ny zava-misy politika ve ia jereva jereva non jereva jereva fotsy non jereva fotsy miangatra anao afanay misy jereva fotsy miangatra fotsiny 2001 ny président vavalimanina 2009 izy niala teo hoe fa ny tim marevo zao a no député lany amin'ny anarany nareo mbola anatin'ny mapara mbola nytambatambatra depuis 2009 isaky misy député zany eo ka ny tiako tenina raha ohatra zany ianao tsy miaraka amin'zareo zany izy firaisakina pirenena raha tsy miaraka aminazy ianao a manao mouvement eto Antananarivo dia miarakafotsinynefany le mitafika eo ambono a tsy mazavazava ka zay nyteneko mety ho sahiro antsika satria am'izao zany raha ohatra iresaka le fanjakana iresaka amin'iza vao ao am'le caonz eo ve tsara mihitsy nareo le tsara mihitsy nareo le mivonjy le tanora hoe mba misy molina hafa ndray fa izy koa mbola aveo aloha reo anefa mandoalika efa tsy ka tami'y 14 ma nahitanareo farany 14 novambra tsy hitatsony nefa zay mitarika eo non le izy nefa zareo majerinao a maro ny nijabaka tanatin'le izy ny président nareo zao ny assemblé nietseritra fa tena sure raha iny de tena hoe andohatsika iavy na tsy nijabaka a ary eto ny deto de manao antso amin'olo hoe atsika aiza manome tsiny mihitsy hoe zandarme polisy magistrat tamin'ny 2001 e raha ohatra ka nisan'le acc bis iny satria misy 60 000 personnes amin'ny 13 mai fantatsin'olo zany fa tsy maintsy aomby iny tamin'ny 2009 raha ohatra miaramila iny nandray anjava fantatsyreo fa vonina hatramin'ny farany fa maniaro miaramila zandarme vao vovidy volan'ny cedrika vazaha manana renseignement reo a fantany fa reto olona mitonjy reto a tsy mazava imazineanao fa nisy zandarme na miaramila nandeha tari tsy maty ny gadra teo koa zareo tsy hita zao a tena hitodika manokana aloha alohany andraisako anoizako fitenena satria tena matsiaro hoe voafitaka mihitsy le olom-pirenena malagasy a amin'ny atao tsika mpanao politika de tena hoe mifona aminareo olom-pirenena manantena zavatra aminay mpanao politika fa tena fitaka be vava no misy eto amin'ity firenena ity ataony mpanao politika ny tiako tenenao anatin'izay za de nanjay anjara mihitsy ary nitarika ny hetsika fotsy a tany amin'ny provinsy ny tuliara ary tena nitarika mihitsy ny zavatra tsy nanenenako nanao n'le tolona tsy nanenenako nanao n'le tolona satria tena hoe tena antony mahitsy a araka ny lalam-pandrenana iadivana ny tany tandalàna de zaho anatin'le voafitaka satria zao rehefa tena nydiniako mahitsy tya tsy haiko zay ao an-damosiny zany a fa rehefa nydiniako le natao teto Antananarivo a oko fantatritsika exefizaina koa za le miresaka eto fantatro hoe firy ny isan'ny olona natao hoe vaky 13 mai natao hoe mirekila ny force fantatro zany ary zay ny nanomezako taopo tany atoliary zany tena zany mahatsiaro an'izany colonel rabezul niara-nytolona taminay verifie ao fa misy olona ampiasaina ihany ao anatin'io séance io a fa blouse ny raha valomanana natao amin'io tsy anaovan'ny propaganda teneniko androany zany ary teniteneniko zany ary verifiena le anaran'olona nomeko tany tena mitombona hoe tena ao anatin'le stratezia tsy anaovany raha valomanana campaigne sy tsy andehana manao campaigne porofon'zany voka-pifidianany reny
raha nanentan'ny olona raha filora valomana nanao fifidianana izy koa nitany nanenty nandeha sms izy raha ohatra ka ataontsika hoe nandeha nanao an'ilay fampielezan-kevitra izy ny zavatra saritako za tsy teny zavatra be dia be fa ny zavatra teneniko dia hoe fiazomana ny filora valomanana tsy hanao fampielezan-kevitra tsy hanjanjara amin'ny fifidianana no antony ny siny séance zay aloha za manokana no teniko anatin'izay fijeriko zany ary maolom-pirenenana ary efa ela nanaovako politika ary zay natonga anahy ny teny hoe aleo ry zalahy mijery alohantsika maka izy io zavatra io a hitantsika eo ny toyny satria raha atao ohatra an'izany foana zany la vahoaka ao anaovana kajikajy politika profony zany inona ny fanambarana nisy ary tao ry ny fanambarany asse vokam-pifidianana mitoy ny tolona dia mitoy makaiza mitoy ny tolona dia mitoy manao ana zao koa mbola tsy mazava koa le fitoizan'la tolona hoe io fa misy sary mazava hoe hita le kajy napetrako tany voalohany hoe tena mitombony iny fa manina hatramin'izao mbola tsy mivoaka le hoe ndao ara zany misy fikonana dia hoe andao anao candidat de l'opposition fotsiny ary amin'ny législative sy ny communale fa inona le izy a farany natao dia hoe zay ny fonako mivoaka malagasy satria iny za tompoko ny taonanareo tamin'ny fo hoe tsy rariny a misy zavatra tsy ara-dalàna eto amin'ny firenena fa le olona tena nitarika an'le tolona kay a manana kajy hafa de nanisan'izany teneny fanja ny sasany a eto de izy efa ny ampita ny hitanao nefa le raharaha nitolomana mbola eto madagasikara mbola tsy levona kory ny ravina ninananao izy izy le fitenenana lasa resa-pifidianana mantsy ny resatsika ho ajanoko eo iny a marina de ny madamzoziana zay iverenako ty resaky ty hoe inona ny tsy mampandeha an'le zavatra eto amin'ny firenena dia io resaka état de droit io a zay mipetraka amin'ny resaka kolokolo ny eo ambadika io zavatra io misy ny kolokolo institutionnel ny kolokolo institutionnel dia zao zay adivanay ao anatin'ny zagaza ny kolokolo institutionnel dia zao io séparation de pouvoir io ahoana moa anaty constitution mipetraka ny séparation de pouvoir nefa iza ny président ataontsika hoe mandeha zao ny csm ny exécutif ane no présidentny csm e iza kay miaffecte an'le mpitsara manao affectation ana mpitsara tsy ny csm mazava ho azy dikan'izany le lalampandrena mametraka séparation de pouvoir fa le système ato manome vana n'izay zavatra zay ka isaorako zany a misy pahalalàna mihitsy eto a tokony hoe manahirana ny zany jery an'izany efa ela rendresana efa ela misy le resaka séparation de pouvoir ozy izy ianao pouvoir législatif pouvoir exécutif pouvoir judiciaire zangaba tsy verina am'le izy tso efa nisy hatrany amy 2012 efa ele d efa ataotsika raha hoe efa mbetindresaka foana le resaka hoe séparation de pouvoir fa zay moa zany le izy sesema ozy ianao sesema zany nge lohan'olona any ao olombelona any ao a marina mihitsy ny teninao hoe ny exécutif efa ela ny tantarako an'izany mbola teti koa angamba ny teny hoe tamin'izany andro ny président rajonary mampianina a hoe io ange ssm io io na tantaraina olona ao a misy lohany io a ny minitry ny fisarana dia izy lay vice présidente ny ina moa ny any ekena tendra tsy lavina fa misy confusion le ahoana moa filazan'izany any fifangaropa efana kanefa moa zay ny zava-misy inona raha ny azotsika atao faefa ela ny tantarana anyzany fa mbola entotsika hatramin'izao ka zay mahatonga anay madamzoziaaoe ipetraka ho vaaolana foana tsika de tokony hitondra tsika zany hoe zay ne ny ilana aiza moa ny smmsmm tokony tsy tolona tokony ataon'ny smm ave zany zavatra zany ny mpisara rehetra dia naturellement syndicaliste ny smm daholy fa za fa ny teny hoe tsy am'izay ntsy ke c'est pas ce titre là que je suis là donc mon intervention zany a est limité aski zay satria misy foana na tiana na tsy tiana ny devoir obligation de réserve rehefa tsy nanomezana fahefananao ny teny an'le izy za nge matoly miteny amin'ny anaran'ny smm reny satria ny bron ny smm mihitsy a no mandefa a fa angambotsika aloha iova sujet kely fotsiny angamba rehefa toka lasa fifidianana foana resantsika ety inona ny atao ampandroso ty firenena ty ny aza any zao ny ao hoe ahoana re zany no atao hoe mampandroso fitalempitondra amizao ve ny ampandrosan'ny firenena re zany teny foana te hoe soa ho lavo ay amindra soa ho kendra mahay mitsako re za mijery aloha zao misy an'la délai imparti zao tsika 100 jours non nanomboka tavina moa le 100 jours tamin'izy
7 janvier. Des années, ça a 3 ans, zany. Ça va dire, ça nous est tel voulant, mais il faut l'andre. Il n'a pas de zany. Ni pas qu'il y a des pétrac là, acteur. Il verra tout qu'il n'y a pas de rousse, une tension de fanzakana, on a un zatoandre. Vite, on a un zatoandre, mais faites vite, on a un ftona marmar. Mais pas qu'il y a des affaires, à pétrac. Il manque quoi politique en récent, hein? Nous sommes tous dans la politique et dans la pétrole. Refaïta, tu as un peu de temps, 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 tu as là ici les résaca éducation civique tiens pour ça viens faire ça ne fait ça iran ne fait pilot mais ton galou ne mange pas de bus ils ont mis responsabilité là ou pyrénées na ça ça mis responsabilité ni tant de fil à vina na ça ça mis responsabilité ministère en fitatera hein ça tient ni fitoura amne capin zan rechatik. Satin tena matapaka andreny lalandreny matetika tsisy buzy izy reny. Misy ve fanaramaso inona ny akoro tao amin'ny fitanan'ny filamina? Za ny mpitandro filamina koa izy tory ambony buzy ambody buzy eo isan'andro e. Fa tsy haiko inona izany mesure andraisana. Lay fampandrosoana dia miankina amina volonté, la volonté politique. Ha? Rehefa akendary ianao teo rafa namindra ka lavo. Maintenant, c'est volonté politique et servir les putunji. Avoir un premier vieux, nous, à chez toi, nous règles du jeu, nous pêchons à nous. Enfin, est-ce que ce règle, ces règles du jeu vont être respectées? Il y a une fanée. Raoua, chakaboul, la ouacha, oui. T'as nos autres chicarés, nous, un membre du gouvernement, t'as firmé un membre du gouvernement. C'est vite, du mandat. Tena olona nanana fafinona fafinona na ampandroso marina ve ireny olona ireny sa offre d'emploi sa hoe ahoana ny taoko ato miditra ato dia mihinana an'ity dia afaka manodina an'izy dia manodina ny roa zay le mentalité zay a mbola be dia be zay zavatra zay zany tsy miteny hoe le olona nametraka CV ireny dia zany daholy fa ny ankamaroany ataontsika hoe marina mafy raha tsy teny hoe dimampolo isan-jato ireny aa satria ny ivelany any dia efa misy miteny hoe rehefa tonga ao ianao dia fa izao calcul daholo ny rehetra rehetra ilaina volonté politika ny mampandroso ny firenena manana filoham-pirenena manana ary zay ny antsony an'ireo hiariasa aminy a tamin'ny alalan'ny antsy misokatra amin'ny fampandrosoana ny firenena dia nametrahany an'ilay anjy anankitelo tsy hoe anjy raha joela sy anjy raha tsivahisy anjy inona koa fa pilier anankitelo a mahakasika ny resaka sosialim-bahoaka sy ny maha olona dia resaka industrialisation dia ilay mahakasika anareo mihitsy mahakasika ny tanytan-dalàna ataoko fa zay ny tena zava-dehibe ary andrasana amintsika tany an-dalam-pandrosoana itony ka amiko manokana raha ny fahavonoan'izao fitondrana izao hitondra amin'ny madagasikara makany amin'izay lalan'izay a dia tena vonona tokoa ny mpitondra ary ivory izay rapitso mahakasika an'izay programma hoentin'ny gouvernement zay a aza matahotra ianareo na efolany mandary izay a fa hijery a atsara an'la fiangana mihitsy amin'ity mandà faharoa ity hoe zao ny lalana omban'ilay fitondrana hitondrany an'ity firenena ity ka misy manantena fa tsisy tsony resaka aretina ty ka hoe inona na exkize na inona lazainareo fa exkize moa la izy fa amity tena hoe engany hoe tahian'andriamanitra ty firenena ty a mba tsy hanjadiny ny zavatsy ninona ntsony a ahitanany zany hoe fampandrosoana ny firenena zany ary anankiray vetivetika ny vetivetika ny zavatra tena nafinaritra androany Abrahama Razafy sy Belandriamazava dia rehefa mba miteny moa zany a izany manasa ao a izany ao hoe zagasy dia niomana rahalahy anao a zany olona zany fa za tena midera tena eo amasin'ny publika hoe tena zay le volonté hoe mahafinaritra hoe mahatsapa zany zao ny zavatra tokony atao a za satroka raha ienaonao foany eto satria le zavatra le
le resaka séance dia nanenina be nareo tamin'le izy nareo miralahy hoe tena hoe zao zao dia za mihaino gaka etoeny fa natsapany tsy fetezana nataon'le séance hoe ho ana kandidana kake efa fantatra aneny hatramin'izay ary le izyaoaapitsaviostaaeoe izyaanisanynaoka tamin'ireny nareo zao e zao mba hatonga an'le izy araka n'le sarina voakako teo na masobamboaka hoe mba baolina ra ihany mitsangany ery di mba hamonona baolina be diaibe sarotra be premier tour de vita le izy ohatra ka hoe misy fitondrana ray mitondro io afaka manohatra mihitsy ianareo fa afaka manome sosikevitra koa dia andao a zay raha rehefa zay taterakitsika tena zany tenaagadnaofa tsy hoe blocage blocage foana isaky mandeha ah zany ka ianao fa ao anatina toeranaoblema be anaolaaina hoe fa ami'ity za mangataka hoe efa tena tsara le za tena félicité ho a amin'ny zavatra nyresanareo teo tena ah tsara za ndray de temba ti tampitondra afatra anao anagnamba zao za zaozavatraozanyzatsahoka mafiteneniny kasika ny lalàna zany av eo resaka madama de mikasika za zany matonga za miteny hoe ame programme zao gouvernement oe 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 oka mba tsika aloha sahivany tena sahivany tsika amlezay fahasahiranana zay velempitondra ohatra hoa mbola le ohatra nataony tamin'ny dimy taona lasai ny fomba hitondrany amin'ity maty atsika ia za za tsika zao ny tsy propagande tsony président efa lany azonao efa tamin'iny amin'le fomba fitondrana am'izao izy aloha zay ny teneko hoe tanao a i tato manko miteny hoe tokony jerena ny lalàna tokony zao de iza ny olo iresahana tsisy tsony zany fa ny olona ny olo ino sa ny olo tsisy atokany zany séon zany tsony boka fa mety avoa an'ny zareo zany zao fahavalo zareo voaloha zao de ny vavany sy ny fotoanany satria président zany de nyteny hoe zao ny ataoko zao ny ataoko zao mavy le promesse ka raha tsy tanteraka an'io zany a de ny vavany any zany zao ny mpanohatra anazy a kasika an'le lalàna ato madama de za zany a ianao moko teo nyteny hoe zahay misy lalàna cour suprême sy ny tany tena mariny io io zany a efa nitseritrinay to anatin'le réconciliation nationale le fana le mosy teo hoe le fanabiazana an'le malagasy a am'le resaka lalàna misy zao ny cfm io fa zay zany zao de hoe tokony surtout anao ny président ny assesi président seny hoe moko zao a antake personne fa tsy amma assesi anazy tena olo hoe manany teny hoe ilaiva anazy amy resaka lalàna avy nahita ny lalàna tamin'ny fanjanahantany de nahita n'le premier république deuxième république zany hoe misy expérience amitsika am'izao tontony zao a le olona mihitsy ny tsy manaja le lalàna etsetoa anao mikirakira tômôbile monsieur le député ny gasy a aloha veritsy karakalam-bolo surtout nyeto taninay fito zay veritsy karakaram-pihavanana nefa am'izao motona tômôbila fandona kely tena tonga de voatsany hoe totonjy nefa fa tena toetsain'ny tena malagasy zany iny materiely iny tsy maninona fa aloha ny fihavanana tsy very to zay iny iny zany zao very mihitsy zany zao a le fampianarana an'le lalàna ka zany tena tiako hoe tena tiany tenatena tiako pitserinareo mihitsy tsy mijanona eo am'le cour suprême fa hoe ao anatin'le cfm moko lany daty hoe aloha zay ao satria ahoanany adaptena an'le dina parapor am'le lalàna satria ny misy dina mampangina nefany a misy tsy mifanaraka or io izy koa tsy nareo manany expérience andehanao an'io manjary lasa olana be eo amin'ny fiarahamonina zay efa tena ompy fiarahamonina misy olana tsy hoe dina azonao fa nareo zany misy dina de misy lalàna ahoana mampacompatible an'io io tsy hoaninay ihany deanjavanareo am'izay zay nytenako hoe tokony mangataka nareo am'le cfm aloha mpitsaro mba ahafahana ao mako sehatra tena ava-dalàna fa tsy mampianatra any fotra mba ahafaha misy ratsa manaiky mba ahafahanareo mampianatra ny lalàna n'le gasy am'izao zay tena tsy tandalàna ntsony vetivety fotsana mandrano resaka dina mantsy izy ozy ianao ahoanany ampifandraika ny resaka dina io zany a io a tsy mivoaka io ary tsy manan-kery io a raha tsy mandalo fankatoavana
avy amin'ny tsara amin'ny amin'ny ministère public procureur any amin'izay toerana anaovana an'ilay dina zay misy tsy maintsy validé avy any io zay vo lasa ary tsy maintsy compatible tsy natao mifanohitra mihitsy amin'ny lalàna le izy azo tarafina ve no mety ampandrosoa amin'ny Madagasikara ny fandrosoana ny fotoana mitaky fotoana ny fampandrosoana firenena anankiray finiavana koa mampetraka amin'ny fanontaniana hoe manana finiavana mpandroso ve zao mpitondro zao a raha ankabariny filohandrajoelona aloha zay tsy mijery azy amin'ny mahandrajoelona azy a fa mijery a amin'ny maha firenena filoham-pirenena ny resako eto zany hoe tsy mivoana mitolana atao zany zay hoe ao anatin'izay zavatra zay satria ny raharaham-panjakana tsy maintsy mandeha de izy zay hoe raha le kabary ny filoham-pirenena tamin'izy a nanendry ny prime ministre sy nanendry ny mpikambana ao anatin'ny gouvernement de izy zay hoe aha de mety ho paradisa Madagasikara satria ny zavatra lehibe ny tsipianay tao anatin'ny kabary ny filoham-pirenena de le hoe ady amin'ny kolikoly ho savy ny filoham-pirenena tena hiady amin'ny kolikoly ho savy izy anenjika ny raharaha ecramplat ohatra ho savy izy anenjika ny raharaha bombo sucette ho savy izy anenjika raha mahitsy zany fiteniko de hoe anenjika ny olona akaiky anazy a mandeha any anatin'izay ataontsika hoe kolikoly zay satria raha fihetsika nasion'ny filoham-pirenena nanoloana nyrenyle hoe aa mandalo cabinet de recrutement etrere ohatraohatra zany a de fantatra reny fa hoe tianyo sary hafa zany le filoham-pirenena na de ataoko hoe manahirana ihany reny a fijery politika satria ianao rehefa hilatsaka filoham-pirenena zany a fa manana etamazory zany ianao hoe ity ho ministriny zao ity ho ministriny zao zany azo adika ve zany hoe mandeha rery ve zany le filoham-pirenena fa tsy manan'olana anatin'ny gouvernement fa olan'ny recrutena no lasa mpikambana anatin'ny gouvernement fa tsy mpanao politika ao ambadika zay koa nefa rehefa nivoaka lay listry ny mpikambanao anatin'ny gouvernement de le ataotsika hoe mpikambana maro anisa ao anatin'ny gouvernement teo aloha dimy ambe folo isa ao anatin'ny fito amby roapolo a verina daholo dimampolo isanjatony mahery zany na enimpolo isanjatony de mipetraka indray le ampifandraisina am'le kabarin'ny président zany de hoe raha dimampolo isanjato mahery mikambana atao anatin'ny gouvernement zany miverina ao anatin'la gouvernement vaovao tena nisy tokoa ve zany fandrosoana tamin'ny dimy taona lasa satria le mpikambana matoa zany reny voaray n'le cabinet de recrutement mbola voaray atao anatiny de hoe naomby zany reny olona reny tao amin'ny fitantanana naomby izy tamin'ny fifidianana andraso aloha za zany fijeriko tonga de hoetiko any anatin'la zavatra resahana naomby zany izy tao anatin'ny fitantanana satria experiensy no nitsaraina amin'ireny olona ireny ary ny mahafinaritra koa nefa amin'iny zavatra nataon'ny filoham-pirenena iny de zao tsy manana zo ho any amin'ny erera reo mpikambana anatin'ny gouvernement reo de mifanontaniana ngeza be apetrako de hoe ny kolikoly a sy ny fahalovana no fototra mampahantra firenena ho hitatsika eo a raha tena hasa anenjika ny tany aloha ny filoham-pirenena dingana ngeza be zany sy mba ho fampitandremana n'ilay atoriana zay no andrasanay andrasanay ao anatin'izay zavatra zay koa zao efa nyteny hoe nitodika taminareo solombavam-bahoaka hoe alefa azo zao dossier miandry eo amin'ny asy misy solombavam-bahoaka mihitsy de todika any andareo izy nanao tonga an'le bombo sisety a ny resaka écramplat tsy mandehatra amin'izao a de efa mpandrosoana ihina ny azonay tenana am'la filoham-pirenena satria tsy izy no afaka hitoroka an'izany e misy sondage irahantsika amin'ny agence capsule zay voraintsika tamin'n'ity volana ity anisan'ny fanontaniana napetraka teny hoe azonao ambara ve atraiza ny fahaizanao ny teny frantsay na ny teny anglisy ny teny voray frantsay tena mahaitiko telo isanjato mahay fito ambin'ny folo isanjato eo eo ihany valo amin'ny telopolo isanjato tsy mahay roapolo isanjato tena tsy mahay mihitsy roa amroapolo isanjato izany hoe eo eo ihany zany ny maronisa tamin'ny tsy vanim-panontaniana ity mikasika ny teny frantsay
Teny anglisy indray tena mahay tokoa aotra isanjato mahay dimy isanjato eo eo ihany telo amby roapolo isanjato tsy mahay roa amby roapolo isanjato tena tsy mahay mihitsy dimampolo isanjato izay zany no saranisy ambony indrindra dimampolo isanjato ny malagasy tsy tena tsy mahay mihitsy tamin'ireo olona izay nantaniana miisa roanjato izy ireo valo ambin'ny fotoana mihoatra fa toa mahazatra dia homentsika ry amin'ny hitravy izy ireo tondrana hafatra amin'ny mpijery amin'izao alina izao mialohany tena marana antsika ny fandaharana tompontsika to amin'ny fanjalalaina eny ary dia eto mpamarana moa zany dia tsara ihany miteny mandefa hafatra ho an'ny mpitondra zany iny élection 2023 iny dia tsy mbola nisy ohatran'iny angamba ary nareo zany a eto dia misintina ny saina mbola potika any tsy de hoe resaka hoe tena fitiavan'ny vahoaka fa fahaizanareo fifidianana iny ka any amin'ny fiarahamonina any manko zao dia ohatra ny lasa misy extremiste sy ny tariny hoe koveto oranza sy ny tarina oka hoe tompoko a mba an ohatra ny teny le minisitry ny fampianarana hoe samy manany safidiny dia oka ny safidiny iny zany a tsy hamezanao tsiny ny safidin'ny hafa ary nareo amin'ny fitondrana zany a mijaly le vahoaka dia tokony a ijery mikasika ny sosialym-bahoaka faran'iza aingana indrindra zany a zay ngamba ny omaranako azy tandoa toy izao kely fotsiny ana ngamba tsy hoe manohy an'izay any fa samy manany ny hevina ny zavatra tiako tenena dia hoe fanovana toetsaina fanovana fomba fiasa fa fanovana conceptionna zavatra ohatra zao anao mana anatina fikambanana rey za zao na manana fikambanana fa tsy teneniko hoe tena le fikambanana miainga avy any a zany anatsara le hoe in tsy hoe ho tsara tena tonga lafatra fa kosany a anjara andraikitry ny tsirairay mandray andraikitra izy a dia manodidina azy aro io ange extension e rehefa voakarakaranao ny manodidina anao dia iny mimitatra juska any ambony any resaka toetsaina le izy a resaka fanovana toetsaina fanovana fomba fiasa izay foana afaranako indray le izy hoe soa ho lavo hay amindra soa ho kenda ahitsako efa teo ianao mitondra ny malala hoe inona ny tsy nety inona ny nety rehefa hitanao fa tsy nety ho vao fotsiny ilay fomba fiasa sy ndray olona manodidina anao koa indrindraindrindra reny ndraindray mitonga fositra lablavitra tena lalina mihitsy mahaiza amin'ny safidy a zay angamba zany tsy amin'ny satria tsyresa mpibidianana moa teto fa mahaiza amin'ny safidy ny olona hiaraiasa aminao a dia mandeha io ozy izy dia pastera zay tsisy resy zany io ozy izy pastera tsy orokany anarany ia ny teniko amaranako ny andraisako fitenenana angamba dia tsotra le izy a rapitso ny fivoriana tsy ara-potoana ny solombavam-bahoaka andiniana ny resaka fitsinjara-pahefana zava-dehibe ho anay zagasy zany zavatra zany oka tena fitsinjara-pahefana tena izy le izy a hanomezana tombony a ny faritra sy ny zanaky ny faritra indrindraindrindra mba handray andraikitra amin'ny faritra tsirairay misy azy avy tsirairay avy zay moa no anay zagasy le fizakatena ny faritra no tena politika hoentinay ao anatin'ny fanaovanay politika manaraka an'izay a efa tsara le kabary ny filoham-pirenena zay hoa le fomba fijerena anatin'ny nouvelle génération politique dia hoe manohana ny fampandrosoana fa manohatra ny fampahantrana dia oka le izy a mba tena tsy ho kabary ambavahady fotsiny satria efa zany foana ny eo izy ny gasy e le mampalailo any tena ampitaiko amin'ny filoham-pirenena ty afatra teneniko ty hoe le vahoaka malagasy mihaino anao dia ohatrany hoe tena misy finiavana anao zavatra anatin'la filoham-pirenena nefa rehefa jereny le zavatra tonga any aminy a dia ohatrany hoe tsy tonga any aminy ve le izy sa raha veny ampanodinana sa misy olombelona ao ampovoany ao a manodina an'la zavatra tsy ho tsy tena hoe hotody any amin'la vahoaka satria za mieritreritra ty zavatra ty teneniko foana tsy misy mpitondra mieritreritra ampahatra vahoaka zany tsy misy andeha ho ampahatraiko la vahoaka na iza na iza mpitondra ao tsy hiteny andeha ho ampahatraiko la vahoaka fa le fomba hoentinao mitondra sy le olona eritreretinao sy le sistema ihany koa eto moa zany zay tena mametraka hoe na iza na iza ho ataontsika filoham-pirenena eto etsika miara-mahita sarotro anay zagasy ny teny hoe androso madagasikara raha tsy ny rafitra mihitsy no asipany vana dia makasitraka tsika rehetrarehetra niara-nidondresaka teto a makasitraka nareo mpieno any koa vonona foana zay a anatin'ny fanasana satria raharaham-pirenena ny resahana mpanao politika ny tena dia vonona manjay anjara anatin'ny adihevitra zay koa moa no
tanjona anay ary fomba fiasanay anatin'ny nouvelle génération politique malagasy dia hoe miditra foana anatin'ny adihevitra afahana maneho hevitra sy mitondra vahaolana ho an'ny firenena dia mankasitraka ny TV plus manokana député ia voalohateny aloha dia mankasitraka ny TV plus amin'ny fanasana adihevitra mankasitraka ny mpijery ihany koa isika efatra menata ny adihevitra teto a tao anatin'ny fahasamihafana fampitondra harena be le izy tena mankasitraka amin'ny adihevitra satria betsaka ny zavatra azo ndraisina tena moa zany no ao anatin'ny fitondrana amin'izao fotoana izao a dia afaka mandray tsara afaka mihaino hoe inona ny zavatra mety a inona ny zavatra tsy mety zay koa ny tena tsara hoe ny fienoana andreo manohatra na faly androany zao dia hoe niary ray latabazay teto a acteur en séance izay tsy azoko ny eritreretina mihitsy hoe manana fomba fijery a tena mahafinaritra indray raha ny anao satria resy lahatsa izy fa manao le mety le atao tsy hoe mety moa zany fa hoe manaiky an'ilay fitondram-panjakana zany na hoe misy zavatra toeriny ary dia manaiky izy dia mankasitraka amin'izay fomba fijery zay a ka zany isaretako ny saintsika rehetra andao a ilay hevitra ny andao ampidina fa tsy hoe isika vahoaka akory ny andeha hifandrafy fa rehefa ny hevitra ny miady dia mivoaka misy zavatra tsara mivoaka foana ao ka dia mirary soa antsika rehetrarehetra ny ady ny hoe anankarena fahasalamantsika mianakavy zay ny tena zava-dehibe aloha satria na manan-karena na mahantra rehefa tojo an'izany tsy fahasalamana zany a problema be ka zay ny isaorantsika an'andriamanitra amin'ny resaka fahasalamana dia ny aina mateza fa madagasikara tsy maintsy mandrosa tsy adinoana ny misaotra ny santo izay manohana ny fandarana tondresaka eo ihany koa ny mpampiakanjo mitenako kate mirene ary isarona ihany koa indrindri anareo vahiny sy anentanana antsika izay maniry ny hiakatra eto amin'ny fandarana tondresaka fa dia misokatra ho an'ny ankolavikely rehetra izay na ihany koa any amin'ny faritra izay maniry ny anaovana fandarana tondresaka manokana any an-toerana dia voninatrany ny ekipa dia manome fotoanao antsika ho manaraka indray Santo, prix de la RSE 2021, changement climatique. Santo, un beau cadeau pour la famille, un distributeur d'eau chaude et d'eau glacée. Nandou Tchanoteo, Tunjessak.